Dry! Ary inona ity karokaroanareo roa? An? Tena azafady tonton fa misy zavatra tadiavinay a! Eny e, fa zavatra inona? Mba saika hiresaka amin-dry aho. Na dia hamarendry anà fotsiny aza. Tsy hitako mihitsy hoe inona no mbola ilantsika vaniny aminy e! Tena leo aho e! Tsy mahavita intsony aho! Manofy ianao. Tsisy an'izany ato. Za mino fa mandainga ndry. Dia za mino fa tsy manan-tsafidy ankoatra ny mino anah ianao. Ary fantany tsara hoe nanana zanaka vavy kely izy an! Fa nangalarin'i Teddy koa ny zanany tamin'izany. Mangina ianao! Heverinao fa mandainga aho? Efa ho avy eo ny polisy haka anao. Dia tamin'ny fomba ahoana hono izany nitenenan-dry an'izany an'i Stéphane? Vao nanenjika an'i Léonie teo fotsiny aho dia efa voantsoko. Fa heverin-dry fa any anaty film angaha tsika izao? Asiana fanamby? Mba tsy matiko teo ary iny zanakao iny. Raha ohatranao angamba ny dadako a! Beuh! Kivy a! Ary ino ity mampiketrona? Tsy mba manome liberté an-janakao mihitsy izany ianao. Miditra lalina foana amin'ny fiainan-janakao. Hum! Mankaleo be raha ianao no tena dadako. Fa inona foana ity mampiketriketrona e? Tsy afaka miteny? Tapaka lela. Eh! Ino ty ataonao? Mandrera dia mba te hiresaresaka ko. Dia esorina tampom-bava? Ie, maninona moa? Tampom-bava anie ny esoriko fa tsy mitady e! Hum. Tandremo ianao ry Mika a! Fa na tsy tena dadany ary io a! Io foana nitaiza azy hatramin'ny fahakeliny. Dia? Tadidio fa olona olona faran'izay manipulatrice raha iny Tahiry Princia iny a! Dia averiko ihany ary hoe dia. Dia avy aiza hozy izy ianao izany toetrany izany ka? Ny reniko. Léonie anie izao miaraka amintsika e! Vita ny nampieritreritra an'i Princia hoe tian'i Princia. Marina izany e, mety manana toetran'i Léonie izy, fa aza adino an, fa ity Haja Hiaja ity sy Tompokovavy Nofy, izay no nijanonany ela. Tsy maintsy manana toetran'ny iray amin'ireo izany Princia. Dia maninona nefa no hoe ito Monsieur Hiaja ito? Tsy ilaiko esory roa fotsiny io tampom-bavany io e! F'inona akia ny ataon-dry eto? Tsy hitako intsony izay atao. Fa nisy inona? Nisy inona hoa? Nga tsy hitanao? Tena tsy hitanao? Eny e! Haiko hoe saika novonoinao izy teo. Vonoin zareo ny zandriko. Ok izay ka. Ok izay. Ndao ho any an-trano. Ohatran'ny mampalahelo anah zany koa izy hidiana fatipatorana ohatr'izao. Sady amin'izay ao amin'ny WC mihitsy ve angaha. Matotra ve ndry miteny an'izany e? Ka. Ka inona e? Lery nge no namono an'i Nomena e! Fantatro izany e! Fa aiza ny zon'olombelona amin'izao? Ao amin'ny WC mihitsy ve? Miora. Ndry ve adala e! Olona efa namono an'i Nomena izao! Sao dia ampahatsiahiviko an-dry ary fa nomena ange namantsika e! Za aloha andeha vetivety fa misy entana alaiko atsy. Fa tandremo tafavoaka eo a! Dia miteny aho izay. Maninona? Ianao sy ity hatsaram-panaonao ity aloha mbola ho very amin'izany ianao. Sérieux amin'izao ka. Izao ve dia mba mampalahelo anao? Allô? Ok ary. Mila fanampiana koa hono e Safa amin'ilay entana. Andraso vetivety aloha io. Eh, ok izay hoa fa inona ary ity? Tsy vanona. Efa fantatsika efa ela ange izany e! Hoe olona tsy vanona iny mamanao iny. Sady tsy matahotra an'Andriamanitra. Tsy. Tsy izy no tsy vanona. Fa iza ary? Izaho. Hein? Izaho no tsy vanona. Aza miteniteny foana eo ianao ka. Marina izany. N'inon'inona zavatra nataony reniko foana anie iny e. Dia saika vonoiko izy. Ka tsisy erreur anao ange izany e. Izy ni-provoquer anao voalohany teo. Ka na zany ary ve dia ireny ny zavatra nataoko. Na mi-provoquer ary dia ho vonoina? Ka fa hoe ianao tsy nanao n'inon'inona e, tsy maty anie izy e. Fa efa saika. Prince ah. Raha amiko aloha, normal ianao raha ho tezitra. Olona namono ny zandrinao ange ireny e! Ka na izany ary. Stéphane, tsy vitako anie izany mamono olona izany e! Fantatro izany. Fa androany tsy haiko izay nahazo anah. Chut! Ok izay ka. Tsy nanao ratsy anie ianao e. Mifanohitra amin'izany ary ny zavatra niseho teo. Olona nanao ratsy no novonoinao teo. Izany ny olon-tiako izany. Manome lesona ho an'ny mpanao ratsy. Sady manja be no mahery saina. Ha! Za aza jerijerena ohatran'io ka! Tsy tiako mihitsy ohatran'ny hoe za ireny naninona anao. Maninona? Misy zavatra tianao tenenina? Inona? Merci. Merci amin'ny inona? Tsy nampijaly anah ohatran'ny nanaovan-dry Prince ihany. Ka ianao koa nge ratsy saina e! Ataonao fa tsy tadidiko nga namonoanareo an'ilay namanay nomena iny? Tena tsy vanona mihitsy. Efa hatramin'ny omaly aho izao no tsy nihinana na inona na inona. Sao dia mba afaka amenao sakafo? Tsy manana droit hanome sakafo anao izany mihitsy aho. Ary raha rano ary? Azafady, eran'ny vera fotsiny. Eran'ny vera? Eran'ny vera. Tsy manana tanana hisotroana an'iny. Io. F'inona ity ataonao? Fa ianao ve tena adala e? Hijery azy nasaiko nataonao fa tsy ohatr'izao mihitsy an. Ka nila rano izy ko. Rano inona e? Ianao koa ohatry ny tezitra amin'ny tsisy dikany izany. Mampiova inona aminao izao izany namezako rano anazy teo? Hita hoa. Dia maninona izao raha nomeny rano? Tsy mangina koa rangaha vavan'lah. Tsy afaka miresaka aminao hono za e. Mampalahelo tsika. Inona koa izany mampivandravandra anao eo? Tsika anie izao samy mampalahelo e, na za na ianao. Samy tsy afaka mifampiresaka. Za fotsiny mitabataba miteniteny irery eto. Fa maninona koa nefa izao moa ianao no tsy miresaka e? Nga ianao tsy afaka miteny ao anatin'iny tampom-bava iny? Zany hoe tsy hoe tsy tsy afaka miresaka e, fa tsy avelany miteny aho. Sady za zao nieritreritra hoe rahoviana ary aho vao mahazo miteny, asoriny ny tampom-bavako ao. Leo be aho miteny irery etoko. Tena mahagaga anah nge dia zao e! Inona zany no tena antony nisamborinareo anah eto? Ohatran'ny hafahafa? Hafahafa ahoana? Raha ny tena tokony ho izy anie ny logique-n'ilay izy dia hoe samborinareo aho an, dia novonoinareo aho an, Nefa zao hatramin'izao mbola tia ahy eto, mbola eo ianao eo. Dia? Dia io misy zavatra tsy azoko. Satria naninona? Nalain'ny zanakao ny anadahiko, i Max. I Max? Hay! Tena any le zanako. Fetsy anie iny zanako iny. Za maka an'iny aho. F'inona mihitsy moa tadiavinao ty ry Mika a? Hein? Tsy efa teneniko ianao hoe tapenana ny vavan'io? Ary aiza Léonie teo? Léonie? Fa fa ka koa miaraka amin'ny komberaka aminareo kala tsy vanona iny? Eny tompoko. Aiza hoa iny? Ao ambadika ao izy e. Ary tampeno any ny vavan'io. Za ve rangaha avelanareo hiteny irery eto fotsiny mba mitady olona hiresahana koa anie za e! Soa vao manan-javatra ho tenenina. Hay dia mba inona hono ny zavatra noteneniny anao teo? Henon'ny lahy hoa fa zao mana zavatra ho tenenina. Fa ny zavatra teneniko tsy ho an'ny lahy akory fa ho an'ity mikemiky ity. Ka henoy tsara. Zao ry Mika a. Za afaka mahita ny. Sy mahafantatra ny misy ny ray aman-dreninao. An? Zany e? Tsy ilaiko miresaka amin'io ianao. Reraka be ity. Aminy ianao fa tsy. Mitovy ihany. Ah. Maninona? Hadinoko indray ny inona fanafodiko. Oatra! Efa nahazo fanafody indray ve dia hadino mihinana azy e? Za ve dia hatezitra e? Fa aiza ilay izy? Any an-trano. Aza manao izay mahatezitra kosa rangahy. Mba mba hividiano rano aho fa mangatita be. Michel maninona ianao? Prince Prince fa maninona? Ao rangahy mba ampio kely mba hitondra anazy amin'ny hopitaly ramose azafady. Mandora be raha matahotra ramose. Non, mba miangavy rangahy andao mba haka taxi etsy ambony etsy. Be mihitsy izy ange. Hoe izy aretina mifindrako. Tena matahotra. Rangahy mba miangavy ramose. Tena matahotra. Ramose. Prince Fa maninona koa ary iny olona iny tsy mba mety manampy? Olona iza? Le lehilahy teo ko! Lehilahy aiza? Le nijery anao teo e! Ahoana efa ça va? Fa aiza tsika? Fa angaha tsy hoe handeha hody indray e? Fa iza ianao? Iza ianao? Tezitra angaha dada? Zany ve fanontaniana e? Efa noteneniko ianao tsy hiresaka amin'iny olona iny. Nanomboka oviana izao ianao no tsy nanatanteraka ny zavatra nasaiko ataonao? Mbola mandehandeha ihany ve ny ray aman-dreniko? Mbola velona any zareo? Fantatrao ry zareo? Tena manomboka manahirana mihitsy ianao ry Mickaël a! Ary ianao? Heverinao fa tsy fantako nga fa nasainy nasainao novonoin'i Max a? An? Tenenin'i Max anah daholo izany. Heverinao fa hamadika ahy ny anadahako? Max? Hum! Efa nampoiziko ihany. Mifankatia be loatra nareo mianadahy. Ianao irery izao no tsy tia sy tsy miantra ny zanakao eo. Aiza nisy olona hanao ohatr'izany? Tsy marina izany. Na i Léonie koa aza mampijaly an-janany amin'izao. Ka baikonareo ihany anie ny iarahany e! Aza mahita excuse eo e! Andriamanitra mahita. Nga hono mba mahalala an'izany ianao? Vonona ny hanome toky anah ve ianao fa tsy hamono anah? Misy information omeko anao. Hoe ahoana? Ahoana aloha le hoe hamono sa tsy hamono anah? Eny e. Afaka matoky ianao. Zao an. Tamin'izaho sy Léonie tany amin-dry Prince androany an. Nahita taratasy ry zareo. Taratasy nosoratan'i Tendry zanakao. Aiza izany taratasy izany? Tsy azoko ilay izy fa any amin'ny Prince any. Fa raha ny zavatra henoko tao an, dia i Tendry irery no mahafantatra ny zavatra atahoranao. Dia nosoratany ao anatin'io taratasy io ilay izy. Ah! Any amin-dry zareo any ilay taratasy e! Fa efa fantatr'i Prince ao izao ny point faible anao. Dia any amin'i Prince ao ilay taratasy? Hay ve mba misy zavatra atahoranao aty ihany eto an-tany e? Afaka lazaina anah? Sa ve le efa zavatra ato an-tsaiko ihany? Efa nanao ahoana ndry zay? Avy niresaka tamin'ny dokotera aho teo. Effet an'ilay CHE daholo no mahatonga anazy very tadidy ohatr'izao. Fa endraso eo ihany fa miverina eo ihany nge ny saina e. Fa aza matahotra ialahy fa temporaire hono ilay izy. Sady tokony ho vetivety ihany. Mety hoe indroa intelo eo ihany izy manao ohatr'izao dia avy eo miverina normal ihany. Dia mitandrema tsara amin'io Max io an! Raha ilay taratasy nosoratan'i Tendry mantsy an, efa voan'ny CHE koa maman zareo, dia sainy nahafaty an'azy. Izany hoe. Izany hoe efa arak'i Max daholo izany ny étape azo amin'i Princia. Mety efa fantany koa hoe ho very tadidy izy. Fa tandremo io tamin'i Princia ao e! Ok. Misaotra betsaka akia Aisha. Zay aloha fa handeha za. Veloma ary. Veloma eny ah. Veloma akia Princia. Fa nanao ahoana ndry zay? Vetivety fotsiny ary e. Any an. Fa iza ianao? Fa iza ho ahy ianao? Max ny anarako. Fa maninona ianao nidina ato? Efa novonoin-dry zareo ny zandriko. Hidian-dry zareo ato satria tadiavin-dry zareo ho vonoina koa. Mba vohay aloha. Fa mpamono olona izany ireo! Ah, Prince a! Efa ino ty ataonao? Za mpamono olona nareo! Jerena ny ataonao, hidinao io olona io! Tsisy an'izany, tsisy an'izany henoy ah! Io no tena mpamono olona, io no ratsy saina. Novonoinareo ny zandriny! Tsisy an'izany hoa, henoy za. Io no namono an'i Nomena, Nomena zandrinao! Fa zao Prince a! Raha ohatra ndry ka maty alohan'ny anniversaire ndry an, de ity ny cadeau an-dry. Ratsy saina a! Ratsy saina be mihitsy. Ao vao marary zany. Zany ve de mba fisangy? Asa aloha e! Inona izany? Inona ary ity io? Jereoko. Vato? Ie. Ohatran'iny ny fon-dry. Torahako amin'ity eo elah zany zao mendrika amin'lah. Hazavao. Jereo ny ao ambadika. Fa koa lesy tia be an'lah zandry a. Eh! Eh! Bonjour. Bonjour anao. Sao dia noana ianao? Foana koa izany fanontanianao izany. Za ary efa firy andro no notazominareo teto tsy namenareo hanina no tsy namenareo rano. Dia sao ve ianao hanontany anah hoe noana ve za sa mangetaheta? Ahoana koa ny fomba ianarako an'iny e? Tanako anie fatoranareo e! Menomenona foana. Tsy afaky ny hamaha ny fatoranao aho. Misaotra. Misaotra. Ah ka, ok, ok. Tsy hihinana intsony aho. Na mihinana zavatra amenareo ary mandreraka. Tena marina. Inona izany no tena tadiavinao e? Hum? Lazao fa mino aho e. Ianao omaly nilaza hoe afaka mahita olona mety hahita ny ray aman-dreniko. Hay ve e. Raha ny relation ananako an, sy ny olona fantatro an, sy ny traikefa nananako tamin'ny fiainana, tsy olana amiko ny mahita an'izany olona izany ary mora kely mitady ny ray aman-dreninao. Mbola velona any ve ry zareo? Hum. Fa ahoana an? Ny taonanao sy Princia ve tsy mitovitovy ihany e? Hay. Normal be anie izany e. Raha mitovy taona amin'ny zanako ianao an, dia ny ray aman-dreninao koa izany mbola velona an. Satria mbola kely nareo dia tsy hitako hoe inona ny antony tokony tsapany ny ray aman-dreninao amin'izao. Raha avelako mandeha ve izany ianao? Raha fahako eo ianao an! Dia afaka matoky aho fa hanampy anay ianao hitady an-dray aman-dreninay sy Max a! Tena tsy mahafantatra anah marina ianao an! Za indray an, dia olona azo itokisana. Ny zavatra rehefa hoe nekeko an, tanterahako hatramin'ny farany ary vitako an-tsakany sy an-davany, mahazo matoky ianao. Hitako ny ray aman-dreninao. Tsy maintsy. Princia, mba voaky ity fanidin zareo e. Mba ampio akia za. Mba sokafy ity. Tena tsy vanona marina ianao. Ampiasainao contre amiko ny aretiko. Efa miverina ny sain-jatovovavy e. Efa miverina. Ary tadidiko tsara fa ianao no namono ny zandriko. Taona ary. Androany ilay alefanareo any Antanimora. Aza matahotra fa mbola tsy androany. Rehefa mbola tsy averin'ny zareo ny dadako an, dia tsy miala eo koa ianao. Princia, andeha kely vetivety aloha fa ndry irery ny eo an. Ary aza miresadresaka amin'io intsony e. Afatory ny vavany dia idio ilay trano. Ie. Zay. Ie. Tsika irery izany sisa ny ato. Ianao irery. Tandremo sao dia maty irery ao. Dia iza izany no fieritreretanao an'io olona io? Mety hoe mamany na bebeany ko. Iza indray ary? Dia aiza koa nefa io olona io amin'izao? Ah! Manao ahoana daholo? Bonjour. Mandroso. Dia ahoana? Efa nahita vaovao ve ianareo? Mbola eo am-pitadiavana mihitsy izay izao. Ary ty aminao ty nga ilay taratasin'ny tendry? Ie. Tadidiko aloha. Ny zavatra tokana atahoran'i Teddy dia Teva. Teva. Fa inona izany Teva izany e? Za aloha sur fa mety diso fanoratra le reny fa tsy zavatra io fa olona. Sur amin'izany ve ianao? Teva. Teva a! Zany ve tsy le chaîne amin'ny télé, le amin'ny canal plus? Dia maninona anefa e? Inona izao no idiran'izany amin'izany? Tsy hitanareo nga io soratana io hoe 12 heures 45? Dia inona izany no mandeha amin'io Teva io rehefa 12 heures 45? Émission an'ny Rovako. Rova? Fa tsy gasy moa iny e? Dia tsy azoko. Inona moa izany no idiran'le any ivelany amin'ity resaka ity? Ity tantara ity izao tsy hitako hoe inona no idiran'izany. Sady izany rova izany nge efa ela be no teto Madagascar e! Efa tapitra ny émission-ny. Max! Max! Max aiza ianao? Zavatra roa ihany nety nitranga teo. Na nisy namoaka tao ianao an, na notapahanao ny tananao. Ohatran'ilay faharoa no marimarina kokoa e! Akory e! Tsy tadidinao nga ny teniko taminao? Hoe raha za no tafavoaka ato, ianao no matiko voalohany.